Andrasako ianao re ry Tiana, miramirana feno hafaliana. Endradrendratra ery izany izaho, ny ranomasoko mila hitraho. Raha vao ny saiko azoko ny aiko, tonga lay tiana ka be ny hafaliana. Etsy rahavako, etsy rahavako, raiso ny tanako, raiso ny tanako. Ela ery no niandrasako anao e, kanjo tojo an'izao. Rehefa tsy ao an-tokantranotsika nao, no ny asa mandrara izay atao, tô mihisatra ny famataranandro, tena mila tsy ho afaka ny andro. Vao mipaika ny amy 12, tô mientana ny foko manontolo, satria indro tazako ianao re ry Tiana, miramirana feno hafaliana. Endradrendratra ery izany izaho, ny ranomasoko mila hitraho. Raha vao ny saiko azoko ny aiko, tonga lay tiana ka be ny hafaliana. Etsy rahavako, etsy rahavako, raiso ny tanako, raiso ny tanako. Ela ery no niandrasako anao e, kanjo tojo an'izao. Lasy anao indray hariva fa hoe tezitra, noho ny zavatra nataoko tsy voahevitra. Isan'alinao mivavaka mangina, mba hiverina ny laonin'ilay tiana. Kanjo indro fa nivaly ny fivavako, lasa mirana avy hatrany teo amin'ny tavako, satria indro tazako ianao re ry Tiana, miramirana feno hafaliana. Endradrendratra ery izany izaho, ny ranomasoko mila hitraho. Raha vao ny saiko azoko ny aiko, tonga lay tiana ka be ny hafaliana. Etsy rahavako, etsy rahavako, raiso ny tanako, raiso ny tanako. Ela ery no niandrasako anao e, kanjo tojo an'izao.